Anoanan'i Madagasikara amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa ho fampandrosoana voarakitra ao anatin'ny UM ny fanjakana Morisiana hoy ny premier ministre izy ireo androany nanamafy ny filohan'ny Rajoel ahafahanao ny ezaka indrindra amin'ny lafiny ara-toekarena. Itoizan'ny fiaraha-miasan'ny firenena rotonta atrany nanitry ny diany ao Maorisy anatrika ny fanamariana any fetim-pirenena amin'ny Maorisiana. Natratra 5/30 amin'izato ireo kandidana mietraka ny tontataratasina amin'ny fifidianana solombavimbahoaka manerana ny Madagasikara raha ny vokatra azon'ny CNI ny atoandro teo distrika 2050 no mbola tsy nisy nametraka tontataratasy raha ny fanazavan'ny CNI. Aterina ny araba tompoko lasy tompoko vavy no manasantsika rehetra ihany ko anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Manolotra ny araba tompoko lasy tompoko vavy ary omenantsika indray ary ny tapany faharoa amin'ny lohateny. Inevo Raoulidina no kandida tokana natolotry ny antoko TGV Mapage ho fitina ho solombavimbahoaka amin'ny boriboritany fahadimy. Milatsaka mianarany tena manokana kosa ny kandida Anatsimondrano John Andriamalala saingy nilaza ho miara-miasa sy manohana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Misy nivarotra tamin'ny olotsotra ny tanympanjakana misy tisampandrara Artec eny Akorondrano hoy ny ministry ny paositra sy ny fifandraisan-davitra tsy maintsy averina amin'ny fanjakana ny tany ary mampitanina ny manam-pikasana hivarotra sy vidiny tany ny ministry ny paositra sy ny fifandraisan-davitra raha ny nambarana tamin'ity androany ity. Ireo sosika avy hatrany ary ny andindinim-baovao misongadina tamin'ity androany ity ho mali tolakandro no nigadina tao amin'ny nosy Maorisy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mivady sy ny delegasiona izay notarainy. Nahazo fanasana ofisialy avy amin'ny fitondrana Maorisiana natrika ny fetim-pirenena Maorisiana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mivady akoatra ny lanonana lehibe ny talata tolakandro isy ireo fionana ara-toekarena amin'ny firenena rotonta ny alarobe ho avy izao akoatra ny fanamafisana ny fiaraha-miasa eo amin'ny mpitondra ny firenena rotonta Njaka Andriamahery no mitatitra ny vaovao. Teto amin'ny nosy Maorisy no fitsidiana ofisialy voalohany tanterahan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mivady omaly alahady tamin'ny 3:00 tolakandro ny fiaramanidina nitondra ny delegasiona izay nitarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina no nigadona teto amin'ny serana mpiaramanidiny Plaisance eto amin'ny nosy Maorisy. Ny Prime Ministra Maorisiana no nitsena ny filoham-pirenena mivady omaly. Taorian'ny fizanana dia nisy ny fisafoana ny andian-tafika. Tao ny safona ny andian-tafika dia ny azo avy hatrany ny lapan'ny filoham-pirenena Maorisiana ny delegasiona izay nitarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mivady. Teto amin'ny lapan'ny filoham-pirenena Maorisiana no nisy ny fifanakalozana fanomezana teo amin'ny rotonta. Ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina moa dia nanolotra ny filoham-pirenena mpisolotoerana Maorisiana ireo marika izay mampiavaka ny Madagasikara toy ny lavanila izany. Ny Premier Ministra Maorisiana kosa dia nanolotra fahatsiarovana ho an'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina. Taorian'izay dia niroso tamin'ny fanaovana sonihy ny boky volamena ny rotonta. Taorian'ny fanaovana sonihy ny boky volamena izay mari-pahatsiarovana dia nisy ihany koa ny firosoan'ny filoham-pirenena rotonta tamin'ny fambolena azo teo an-tokotanin'ny lapan'ny filoham-pirenena Maorisiana. Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina moa izay nivatsy avy aty Madagasikara ny baobab izay marika amantarana ny Madagasikara novolenin'ny filoham-pirenena mpisolotoerana Maorisiana. Maro ary feno dia feno ny fandaharam-potoana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina eto Maorisy mandritra ity herinandro ity. Ny tena anton'ny fivahinanana moa dia noho ny fanasany ny fanjakana Maorisiana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina hiatrika sy hiaraka ankalaza ny fetim-pirenena Maorisiana izay tanterahana ara-pitso talata. Ny alarobia ho avy izao kosa dia izy ny fivoriana na fionana ara-toekarena izay iarahan'ny firenena sy ireo mpandraraha rotonta eto Maorisy. Mpandraraha miisa 300 moa no andrasana ao anatin'izay fionana izay.
Tamin'ny Premier ministre Mauricien taorin'izay fionana izay nisy ny dinikasa nataon'ny ireo delegation avy amin'ny nosy rotonda dinikasa moa izay nifantoka bidabe tamin'ny fampiroboroboana ny fiaraha-miasa eo amin'ny nosy rotonda izay nifantoka na tamin'ny lafiny politika izany na ny toekarena izany na ihany koa tamin'ny lafiny kolontsaina. Ny Premier ministre Mauricien izay mbola nanamafy hatrany ny fiarabana sy ny ezaka izay nataon'ny fanjakana sy ny mpitondra fanjakana malagasy tamin'ny navitanin'ny fividianana tao anatin'ny fitoniana sy navitanin'ny fimba fifandimbiasa ampahefana tao anatin'ny filaminana teto Madagasikara tamin'ny fividianana filoham-pirenena farany teo. Noarabaina ihany koa ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary namafisiny fa vonona ny nosy Maurice ny anampy an'i Madagasikara amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa voafatra ao anatin'ny IOM. Maurice est disposé à accompagner le programme de développement exprimé dans la vision de l'initiative pour l'émergence de Madagascar. Nous vous félicitons, Monsieur le Président, pour cette initiative. Nous voyons en Madagascar non seulement un pays de peuplement, mais aussi un partenaire incontournable pour le progrès dans cette région indo-océanique. Taorin'izay dia nisy ihany koa ny fanaovantsony fiaraha-mpiara-miasa eo amin'ny firenena rotonta misa telo izy ireo izay nifantoka tamin'ny lafiny lalàna teo amin'ny lafiny fampianarana ambony ary ihany koa teo amin'ny fanamafisana sy fampitoviana lenta ny fenitry ireo famokarana eto Madagasikara sy ny atia Maurice. Izany moa dia mba anamorana ny fifanakalozana ara-barotra sy tsisin'ny olana intsony eo amin'ny firenena rotonta. Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina kosa taorian'izay fionana rehetra izay dia nanamafy fa ataony ary esaka izy ny anatanteraka ireo izay voafaritra tao anatin'ny fifanarahana teo amin'ny nosy Madagasikara sy ny nosy Maurice. Nambarany fa hifantoka amin'ny famalafisana amin'ny fanatanterahana ezaka amin'ny lafiny toekarena azahoan'ny firenena sy ny vahoaka amin'ny nosy rotonda izay ezaka ho apetraka izay. Isan'izany raha ny nofaritana ary voalohan-dahanana ny afahan'i Madagasikara mamantsy vokatra toy ny katsaka ho eto nosy Maurice tetikasa izay iarahana moa ao amin'ny nosy Maurice. Madagascar ambitionne de redevenir le grenier de l'océan Indien. Dans cette perspective, les produits agricoles malagas pourront être exportés afin d'approvisionner l'île Maurice et les Mauriciens. Nous allons capitaliser sur notre proximité géographique. Ainsi, Madagascar pourrait fournir les 50 000 tonnes de maïs que l'île Maurice importe chaque année. Mbola amin'izay lafiny toekarena izay ihany fa amin'ny sehatry ny fizahantany kosa indray dia nanambara tamin'ny fomba ofisialy androany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fa hiampiatrany ny zotra izay ho ataony ny kompanie Air Mauritius hitatra ireo mpizahantany ho an'ny Madagasikara hatratra fito andro ao anatin'ny herinandro moa izany sidina ataony Air Mauritius izay raha ny fahatongavan'ny fizahantany ao Madagasikara izay mbola ambany dia ambany satria zara fa telo hetsy amin'izao fotoana izao dia ho ampiakarina ho valo hetsy izany ao anatin'ny heritaona raha toka efa matratra ray tapitra isa mahery kosa ny vahiny tonga eto amin'ny nosy Maurice. Nous avons décidé d'augmenter nos fréquences de vol, donc Air Mauritius pourra désormais atterrir sur le sol malagasy
7 jours sur 7. En 5 ans, nous avons comme objectif de doubler le nombre de touristes et d'atteindre les 800 000 visiteurs. Car actuellement, Madagascar compte tout simplement 300 000 touristes chaque année contre 1 500 000 touristes à Maurice, à l'île Maurice. Itoy rampitso ary voalahatra androandro nisy di ataon'ny delegasiona malagasy tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mivady eto amin'ny nosy Maurice Rapitso moa araka nefa nambara dia anatrika ny fankalazana ny faharaika amin'ny 50 taona ny nazahoany ny nosy Maurice ny fahaleovantenany ny delegasiona malagasy. Ny alarobia ho avy zao kosa dia izy ny fionana ara-toekarena na ny forum ekonomika izay ho tanterahan'ny mpandraraha eo amin'ny firenena rotonta. Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina moa dia nanasa ireo mpandraraha Maurisiana fa dia tonga soa any Madagasikara izy ireo ary nambarany ihany koa fa efa maro ireo mpandraraha malagasy no te norina fandrarana eto amin'ny nosy Maurice. Mikasika ny fividianana solombavam-bahoaka kosa indray dia natratra 5,700 ireo kandida nametraka ny andro taratasy ny amin'ny fividianana solombavam-bahoaka manerana Madagasikara raha nyvokatra azo nisehan'ny atoandro teo. Amin'ny distrika roa amby 50 kosa no tsy mbola nisy nametraka tao tataratasy raha ny fanazavan'ny seny raha ho an'ny taona lamangy indray 5,800 ireo kandida efa nametraka izany raha natontany savoray hatramin'ny hariva teo. Eny amin'ny distrika Navaradrano sy Benenitra kosa no be kandida indrindra hatramin'ny izao mitatitra ny vaovao narindratiana amin'ny sarin'ny rivona ny Narizaona. Mahatratra 5,700 ny isan'ireo kandida amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka nametraka ny atota taratasiny manerana ny Madagasikara raha ny atotany savoarain'ny seni ny hariva teo. 5,700 amin'izy ireo no natolotry ny antoko politika ary 5,800 kosa no kandida mahaleoteny. Mbola misy ihany anefa ireo distrika tsy nahitana kandida androtsaka hovidiana amin'izao indray andro mialohan'ny ifarana ny fepotoana filatsahana hovidiana izao. Distrika 2,500 arak'izany no mbola tsy nahitana kandida ny latsaka hovidiana raha ny tatitry ny seni. Ny amin'ny distrika Navaradrano sy Benenitra aloha hatreto no ahitana kandida betsaka indrindra efatra avy. Raha ho any eto Analamanga manokana kosa indray mahatratra 5,800 ireo kandida raha ny atotanisa azon'ny OVEC ny hariva teo. Mbola manana hatramin'ny rahampitso amin'ny 5,000 ireo rehetra maniry mbola anatitra ny atota taratasy filatsahako hovidiana solombavam-bahoaka. Inevra olodinina no kandida tokana natolotry ny antoko TGV-mapara hovidiana ho solombavam-bahoaka amin'ny boriboritany ny fahadimy. Lisitra faharoa manaraka azy ny vadiny Antso Nialaha olodinina, lisitra fahatelo Sitraka Vehivavy ary fahaefatra i Madame Vola. Nisaotra manokana ny filoham-pirenena izay filoham-panorona ny antoko TGV-mapara ny sekretera sy ny sekreteran'ny antoko TGV Inevra olodinina tamin'ny nametrahana azy indray ny fitokisana. Inevra olodinina no kandida voalohany nanatra ny andro taratasy ny teny amin'ny OVEC distrika Tana fahadimy androany fanazavana. Ny solombavam-bahoaka teo aloha Naivra Olodinina sy Antso Niala fanantenana vadiny ary Sitraka Randriamalala fantatra amin'ny hoe Sitraka Vehivavy sy Madame Vola zanaka ro boriboritany fahadimy antsaraonenana ny lisitra hitondra ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina eny amin'ny boriboritany fahadimy. Ny lisitry ny kandida Naivra Olodinina ny tafapetraka voalohany teny amin'ny OVEC boriboritany fahadimy teny nanisana ka taorian'izay dia nisy ny fionany tamin'ireo mpanohana azy teny amin'ny la résidence ankirana. Ny antoko TGV mapara ny nanolotra azy tao amin'ny vovonana io izay iarahan'ny antoko politika maro samihafa toy ny avi ny MMM iaraka isika antoko maintso sy ny sisa. Ny saotra manokana ny filoha mpanorona ny antoko TGV mapara izay lany filoham-pirenena ankehitriny ny tenany sy ny mpiaradia aminy amin'izao nametrahany indray ny fitokisany amin'ny solombavam-bahoaka teo aloha Naivra Olodinina hitarika ny lisitra izao. Tsy adiny ihany koa no nisaotra ireo sekretera nasionaly ny TGV rehetra indrindra ny sekretera nasionaly ny TGV Antananarivo Ery Rasomaromaka fantatra amin'ny hoe RB izay nitsodrano azy amin'ny maha sekretera nasionaly ny Antananarivo azy. Raha nisy mpanoana ny Andry Rajoelina hatramin'ny 5,000
katramzao agnisi lasa mitzago fava kampresto andratuella tenai fraultina tani panorama taisa taisa faieto lu te chisna nilki agpresto andratuella simba mimanilki fa nulla ni fa nilki astalu te tunga kusafutona fa na fuzana kafu afunbila mnagewaku na te togan tsogeta ti saaku nuna metani fitukisana antini ala fa na tianana sita kagandia malala sese nera te sifie Fafsanki, Fanatianana, Sayevata Miraka, Sandira Isaka. Un député Tatien pour Tan Fatim, Tesam Naitaton, Faukaret, Retan Rindant, Fananditin Timtona, Tenasirak, Fanfat Kunanampiak. Et Fatio Tukatano, Nation Pro, Teis Nifirnula député, Nefangatsuma Tapakat, Kaisemu de Fatatagoa, Fa Aftia Kurun Tanzonai. Marie Namans, Fanny Fafsank, Tetsi en tout politique, Fafikiambana na Panawasasu. Fanatoky politika misy ny tenany ankehitriny dia ny TGV mapara ary anisany ny fantatry ny maro amin'ny fanajana ny toromariky ny antoko tsy mpivadibadika ny solomafam-bahoaka na ivo Raolodinina. Atory ny fananterana ny atao tantaratasy teny amin'ny OVEC dia nisy ny fampahafantarana ireo prelistra amin'ny kandidana Ivo Raolodinina teny amin'ny la résidence Ankiera nanambara ihany koa an'ny kandidana Ivo Raolodinina fa ito hiatrandry ny asa soa asin'ny fitsinjovana ny marefo sy ny mahatra amin'ny boribory tany fadimy izay ataony ny fikambanana fanantenana Fafisaink. Nisy ny fotoam-bavaka sy ny fitsofan-drano ny ireto kandida ireto androandry izay narah ny lanonana samihafa ihany koa mandra-piandra ny fampielezan-kevitra aroharin'ny fanazavana. Nitondra ny fandaharanasany sy nampahafantatra ireo prailisitra aminy ary nanome toromarika ireo solotena ny mpikambana ao amin'ny isika rehetra miaraka amin'ny andrajoelona boriborytany fahadimy teny amin'ny la résidence ankerana izy ireo taorian'ny fanaterana ny antota taratasy firotsahana ofidina ka tamin'izany nanambarany fa ankoatra ny mahampanao lalàna sy mpandinika tetibola ary mpanaramaso ny asany mpanatanteraka sy mpanelanelana ny vahoaka sy ny mpitondra dia toy hatrany ny asa sosialy hoentiny indrindra ho an'ireo marefo sy mahantra ary ny osa izay andriketany ramatoa antry ny alina fanantenana vadiny dia toy hatrany ny asa sosialy hoentiny indrindra ho an'ireo marefo sy mahantra ary ny osa izay andriketany ramatoa antry ny alina fanantenana vadiny izay lisitra faharoa. Tsy adinin'izy ireo ihany koa ny hijery manokana ny tanora indrindra amin'ny fitadiavana asa sy mba hahafahany manangana orinasa izay hiandriketany ramatoa sitraka Randriamalala fantatry ny rehetra amin'ny hoe sitraka viva izay mpanohana mavitrika ny filoha Andrajoelina mpikambana atao amin'ny CSANR na ny club de supporter Andrajoelina izay ao anatin'ny lisitra laharana fahatelo. Ary tsy adina amin'izany ihany koa ny hisy mijery ireo toerana iva sy ny etaheta ny sarababem-bahoaka izay andraketany ramatoa Vola Razafindraova fantatra amin'ny hoe madame Vola izay mpikambana mavitrika ihany koa amin'ny antoko TGV. Zay tsy mitady vola, zay tsy mitady arena ny zanakay, arena ny anara fartoa fa nitadiavinay dia boribory tany fatiny filamatra ka hoporofonay amin'ity fa modela aloha ny amin'ny fianakavianao sisy zay tsy nalala ny asa soa natao amin'ny antry ny ala fanantenana fiarovana voaka natao Raolodinina ny serasera atony andraikitra ny tanora atony mofamananjavokely ny fasandrazana eo andraisoro ny petonjanary topofotsika amin'itya mandaha manaraka tya vofilamatra ity zay moa mateze vianay izay no nametraka dosie voalohany teo amin'ny OVEC satria izay dia matotra ka izay ny anadony io izay no natoko mila diovina aloha ny antokantrano diovina ny eny amin'ny fianakaviana diovina ny eny amin'ny fiarahamonina ary anisan'ny programanay reto dia amerina indray fampiavanam-pirenena eny anivon'ny fokontany satria tsy solombavana tokony ny fidiana fa solombavam-bahoaka. Tao anatin'izany dia nisy ny fotoam-pivavahana fitsofan-drano sy lanonana samihafa nandravaka ny fotoana ka samy ny andry ny fampielezan-kevitra amin'izay ny rehetra fa ny fitiavana ny lehibe indrindra. Androany maraina no nametraka ny taratasy sy filatsahana ovidiana tao amin'ny OVEC mananjary ny kandida izay natolotry ny IRD na ny fikambanana isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina. Natritra ity fananterana ireto kandida roa ireto dia Andry Anandrasana Norbert sy Maître Coco dia vahoaka betsaka nanatitra azy ireo nanomboka tany amin'ny fokontany andovosira ka hatrany amin'ny OVEC Antambaza. Taorian'izay dia nanamafy ny fanohanan'ireto kandida natolotry Andry Rajoelina teto mananjary ireto andriamatoa Nicolas Rabe mananjary izay zanaky mananjary ary toy ihany koa ny fikambanan'ny be-tanana tany amin'ny distrika fanaziana.
nanomboka tetia amin'ny fokotany andovisira androany ny filaharan-drevoka betsaka izay nanotrona ny candidat Norbert sy Maître Coco izay natolotry Andry Razoelina ato anatin'ny distrika ny Mananjary ity. Irary sy fifaliana nentin'ireo mpanaradia azy ireo teny an-dalana izay nafeno ny arabe teto an-tapitanàna. Ny raka ny folora marana izy ireo ny tonga tetỳ amin'ny ovaika atanambazaha izay nateninareo antota taratasy ilatsana ovidiana. Tsy nisy ny olana tamin'ny akabeny fa efa feno daholo ny taratasy ilaina rehetra raha ny fanazavana. Nanambarao ihany koa ireto kandida ireto fa vonona tanteraka izy ireo hiatrika ity fividianana ity ary hitondra ny etaeta ny vahoaka ny distrika ny Mananjary. No nametrahana ny antota taratasy a nilatsahana ho filotenany solombavam-bahoaka eto amin'ny distrika ny Mananjary. Nanisy ny karnaval natao a nanomboka tany Andovosira tonga eto. Maro a ny mpagnaradia ny filohan'ny Razoelina sy izay kandida roalahy a miaraka amin'ireto suppléant-nay roa ireto. Isaorana be dia be a betsaka ny filohan'ny Razoelina izay nagnome fitokisana anay efatra amin'izao nandrinanay ho solotenany amin'ny solombavam-bahoaka eto amin'ny distrikany Mananjary. Satria izahay mirahalahy reto dia teraka sy fahitra ny ity distrika tia ka mahalala tsara ny olana sy ny manahirana ny vahoaka ka azo antoka sy azo antenaina fa afaka hitondra n'izany etaetam-bahoaka zany. Ny asan'ny solombavam-bahoaka raha teo dia iarahantsika mahafantatra fa mpanao lalàna no sady mpanaramaso ny asan'ny governemanta ka mampisolo vava sy mampahay lalàna dia manana tombony lehibe ity lisitra izay tara iranay mirahalahy tia isolotenany vahoaka ny Mananjary amin'ny amazanako Mananjary an'Andriamatoa Nicolas Rabe Mananjary izay tonga taty antoerana dia manohana tanteraka reto kandida roa natolotry Andry Razoelina reto ny tenany ary anome fanomezana ny kômina izay tana vokatra tsara. Voapetraka moa zany le kandida teo a ny tenako manokana mahazanako Mananjary ah dia manohana an'izy efatra mirahalahy zany mba anana fandresena ary ny teniko maly a niaraka tamin'ny maire hoe zay kômina mandresy zany hoe manana pourcentage ambony indrindra dia hotolorako radio émetteur mba ho fampandrosoana any amin'ny faritra misy an'zareo. Efa nisy koa ny fionana tamin'ireo ben'ny tanàna tato anatiny distrik sy reto kandida ireto ary izy ireo izany anamafy fa anaoana ny kandida IRD noho ny fahitana izy ireo fa hitondra vokatsoa ho an'ny distrika ny Mananjary izany. Hatramin'ny ariva teo dia misy dimy ireo kandida ato anatin'ny distrika ny Mananjary ity no efa nanatitra ny taratasy ilatsako vidiana amin'ity fividianana solombam-bahoaka ity. Nametraka an'ireo atao taratasy rehetra filatsahany ovidiana ho kandida solombavam-bahoaka amin'ny distrikana Tsimondrano ihany ko androany ny solombavam-bahoaka teo aloha Arjona Randriarimalala milatsaka amin'ny anaran'ny tenany ny kandida kanefa mitovina sy fijery amin'ny fitondrana ankehitriny ary miara-miasa sy mifanohana amin'ny filoham-pirenena Andry Razoelina. Nisy ny fivoriana voalohany tanterahany niaraka tamin'ireo solotenany kômina rehetra amin'ny distrikana Tsimondrano androany ry volandrana teny amin'ny ovaika teny amin'ny 7 hektara no nametraka ny antora taratasy rehetra filatsahana novidiana ho kandida solombavam-bahoaka amin'ny distrikana Tsimondrano androany ny solombavam-bahoaka teo aloha Arjona Randriarimalala. Mirotsaka amin'ny anaran'ny tenany ny kandida saingy miara-miasa hatrany amin'ny fitondram-panjakana sy ny filoham-pirenena raha ny fanazavany. Rahantsika malala moa zany a tamin'ny fametrahana ny dépôt de candidature ko teo a fa dia candidat indépendant tenako a candidat indépendant fa dia mitovy jery manana vina ary tanora vonona ary miara-miasa amin'ny andriamatoa filoham-pirenena izany hoe indépendant zay a mifanohana miaraka amin'ny andriamatoa filoham-pirenena. Taorin ny fahavitana ny fametrana ny antota taratasy nanatanteraka fivoriana niaraka tamin'ireo solotenany kômina rehetra ao amin'ny distrikana Tsimondrano ny kandida nambara ny famitohy hatrany ny fifanomezan'ny tanana eo aminy sy ireo vahoaka
ary mbola vonona ny anohy ny asa efa natao hatramin'izay ny tenany. Zava-dehibe izao fanotronanareo tena amin'ity androandroany itya teo amin'ny fametrahana ny kandida osolombavabahoaka indray ety amin'ny distrikta ny atsimondrano tsy vita ro zasany rereo fa isika dia varorana miaraka foana tsy mifanary ary ianareo tena solotena vahoaka ianareo ny antaina amin'ny kommunina enina mboroapolo eto amin'ny distrikta ny atsimondrano. Efa vonona ny fanomanana rehetra hiatrehana ny fifidianana raha nambara ny kandida ary jaona randri ary malala. Miainga vao tokantrano ny fandraisana andraikitry ny vehivavy ary tokony ho sahijoro amin'izany andraikitra izany izy ireo raha nambara ny filohan'ny fikambanam-behivavy tao Belo homorony Tsiribiana. Nandritra ny fankalazana ny valomarotsa tao antoerana nanotrona izany fankalazana izany ihany koa Andriamatoa Rabe Manatso Elala Ajano kandida amin'ny fifidianana solomavim-bahoaka mivady izay nanolotra tamin'ny fomba ofisialy sy nanolotra fanomezana ho an'ireto vehivavy eo Belo morony Tsiribiana ireto ihany koa nambarana ofisialy tamin'izany ihany koa ny makandida natolotry ny mapahara azy ary izy no kandida voalohany nanatitra ny atotataratasy filatsahakofidiana teny amin'ny oveky ao Belo morony Tsiribiana. Mampita ny vaovao sitraka Randrenarisoa sy Ravoronantenaina Rafaly Arjaona avy amin'ny TV Plus Morondava. Azosy anjara andraikitry ny vehivavy amin'ny fampandrosoana izany no lohahevitra nentina nanamariana ny andron'ny vehivavy maneran-tany tamin'ity taonina sivy ambin'ny folo sy roa arivo ity. Anisany nankalaza izany andron'ny valomarotsa izany teto Belo morony Tsiribiana. Tokony ho say andray andraikitra ny vehivavy ary miainga avy any an-tokantrano no anaovana izany raha nambarany filohan'ny fikambanam-behivavy ao an-toerana. Rehetra izany mba handray anjara amin'ity firenenantsika toy ny fandraisana anjara dia manompo avy eo amin'ny tokantrano miendrika tsara avy eo amin'ny tokantrano amin'ny ankohonana amin'ny vady aman-janaka zay vao mivoaka ivelan'ny fiarahamonina dia mila miendrika tsara ny fiarahamonina dia miakatra ny fiangonana dia ziska birao esana ziska amin'ny toerana zay aleha dia mila mandray andraikitra zany ny vehivavy ziska amin'ny farany dia mirary any vehivavy zany tsy atahotra mihitsy lafa misy ny andraikitra tokony atao dia lasany joro ny vehivavy andray andraikitra. Ny afaka ity fankalazana ity raha ny fanazavana ary manoloana izany indrindra no nisaoran'ny filohan'ny fikambanam-behivavy an'Andriamatoa Rabe Manantso Elala Ajano mivady tamin'ny nanoloran'izy ireo ny fanomezana hoentina hanatsarana ny fety. Dia tena faly tokoa izay eto Belo Tsiribiana fa tsy misy valomarotsa naresaka sahala amin'ity valomarotsa 2019 ity. Tena mevana dia mevana tokoa izahay satria ao misy zanao mivady nanome fanomezana nanome ongoroa nanome vary efa trogony nanome anay ny spectacle roa andre mandeha dia tena faly dia faly mihitsy fa tsy misy valomarotra sahala amin'ity ndraiky tato Belo Tsiribiana. Hita nanotrona ireo vehivavy namany tsy nanome voninahitra ny lanonana tao Belo morony Tsiribiana ihany koa ny vadin'Andriamatoa Rabe Manantso Elala Ajano nitondra ny teny firariantsoan'ny vehivavy rehetra ny tenany indrindra ny vehivavy eto Belo morony Tsiribiana. Mirary soa sy fety sambatra ho antsika rehetra ho tratry ny valomarotra manaraka indray manentana antsika vehivavy rehetra tsy akanavaka hifankatia sy iray hinatrany izany ny lalana voalohany ahafahantsika hiroso amin'ny fampandrosoana. Nisy ihany koa niseho an-tsehatra sy alim-pandihizana izay no hafanainy mpanakanto Andriambavilanitra roa izay mbola tafiditra tao anatin'ireo fanomezana natolotry Rabe Manantso Elala Ajano mivady mba entina nanomezana fahafam-po sy mariky ny fitiavan'izy ireo ny vahoakan'ny Belo morony Tsiribiana. Tamin'izany indrindra no nanambarany tamin'ny fomba ofisialy fa izy no kandida natolotry ny antoko mapara. Amin'ny distrikta Belo Tsiribiana manokana dia lafa nandiniky amin'ireo olo maromaro izay dosie teo ambony latabatsy ny filoham-pirenena sy ireo ekipany dia farany tapaky nomaly tamin'iray ora-tolakandro fa Andriamatoa Ajano ny kandida ny antoko mapara eto amin'ny distrikta Belo Tsiribiana. Izy noho izany no kandida voalohany nametraka ny antota taratasy rehetra mahakasika ny filatsahana fidiana osolombavam-bahoaka teny amin'ny ovek ao Belo morony Tsiribiana.
Nanatra ny antotantaratasy filatsahana ho kandidat solombavim-bahoaka sy ny lisitra mandrafitra azy androandry ny fikambanana Bira Mijoro tao Antsirabe voalohany. Aliva Rafanomezantsoa mitarika ho lisitra ny fikambanana Bira Mijoro mila olom-baovao hitondra ny feony ny vahoaka an'Antsirabe satria hita ho mikatso ny fampandrosoana ny tanàna amin'izao. Misokatra amin'ny antoko politika izay maniry ny ara-iasa aminy sy fanometanana aminy ny fikambanana Bira Mijoro ary manamafy ny fahavononan'izy ireo hiasa an'ny vahoaka an'Antsirabe voalohany. Mampita ny vaovao TV Plus Antsirabe. Mifampitakosina amin'ny vahoaka ary mahatsapa ny mangiry firy ny vahoaka an'Antsirabe voalohany ny fikambanana Bira Mijoro izay efa nijery ny sosialim-bahoaka hatramin'izay. Tanorana aman'ny vahoaka ary vonona hiasa ho azy ireo amin'ny fanarenana indray ny renivohitry ny faritra Vakinakaratra izay efa niasimba. Ny kandida ho solombavam-bahoaka an'Antsirabe voalohany Liva Rafanomezantsoa sy ny lisitra tarihany. Tanora ny tena dia mila mandray andraikitra eto amin'ny firenena. Betsaka ihany koa ireo tanora namana sy fikambanana namana izay mitovy hevitra naporisika zany ny irotsahana amin'ny fandraisana anjara atao amin'ny raharaham-pirenena. Eo ihany koa ny fahitana fa tena simba tanteraka ny tanàna Antsirabe ny renivohitry Vakinakaratra ka mihevitra izay fa mba manana ny hevitra iverana azy izahay entina hanatsarana sy hampandrosoana indray aty renivohitry Vakinakaratra ity. Hitondra rivo-baovao an'ny sehatra politika ato Antsirabe voalohany ihany koa amin'ny alalan'ny fifanomezantanana amin'ny antoko politika hafa izy ireo. Izay moa zany dia misokatra amin'ny hery rehetra, misokatra amin'ny hery politika rehetra izay no nahatonga anay hoe nandeha indépendant zany na hoe tsy miakina mba hisokafanay amin'ny hery politika rehetrarehetra izay no mijoro le Bira Mijoro. Nasian'ny fikambanana Bira Mijoro resaka ihany koa ny olana karama eo anivon'ny kaominina Antsirabe renivohitra. Izay eto zany dia miantso ny mpanolotsaina ny kaominina ambonivohitra Antsirabe mba hanao priorité ny budget mahakasika n'io karamampiasa io aloha. Inona ny vahaolana amahana n'io karamampiasa zay aloha mba hiangavianay tanandroa ny mba hiverena le mpiasa aingana hiasa zany a zay maromaritra iraisana mihitsy hoe inona ny atao a mba hahafahandreo mpiasa reo miasa satria tena mijaly ny vahoaka an'Antsirabe. Liva Rafanomezantsoa sy ireo lisitra miaraka aminy ao amin'ny fikambanana Bira Mijoro no tonga voalohany nametraka ny taratasy filatsahana hofidiana teto amin'ny OVEC raha hoanin'ny distrika an'Antsirabe voalohany. Afanisan'ny varotra tamin'ny olontsotra ny tanympanjakana misy ny sampana ara-panjakana Artec fiainy akorondrano hoy ny ministry ny positra sy ny fifandraisan-davitra. Tamin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo no nisian'ny fanoratana ny ampahany tany voalohany tamin'ny olontsotra raha ny fanadiadiana natao teny amin'ny sampanarahan'ny fananantany hoy ny ministera. Taona fito ambin'ny folo sy roa arivo ny faharoa ary tamin'ny volana janoary valo ambin'ny folo sy roa arivo ny farany tsy maintsy averina amin'ny fanjakana ny tany ary mampitandrina ireo manam-pikasana ny varotra sy vidi ny tany. Ministry ny positra sy ny fifandraisan-davitra raha nambarana tamin'ity androany ity. Misy anarana amin'izay fetrandria mananjara. Tany mpanjakana misoratra amin'ny anaran'ny foibera teknika ny ministeran'ny posa ny tany mirefo roa hektara mahery eto akorondrano ity tamin'ny alalan'ny dokam-barotra tamin'ny tranokala miandraikitra manokana ny famarotana sy ny fanofanatany sy trano nahitana ny famarotana voalohany no sekretera jeneraly ny ministeran'ny posta. Tamin'ny voalohany izy titra anankiray tamin'ny alalan'ny posta dia rehefa tamin'ny 2014 zany nisy fivarotana voalohany amin'ny alalana hoe propriété hoe tsanta misy 1 2 3 4 io tsanta io de rehefa aveo misy hoe Artec kala izy fa ny Artec misy antsika amin'izao de Artec C de tamin'ny 2017 zay de tamin'ny 2018 indray misy ny atao hoe propriété akasitrahana zany amin'izao fotoan'izao zany de mizarazara eo amin'ny anakenina eo ny propriété anankiray zay propriété an'ny ministeran'ny posta foana hatramin'izay nefa ny ministeran'ny posta dia tsy nivarotra mihitsiny. Eo mpanaovana fanadiadiana zany amin'izao taon'izao satria ny fanovana tany amin'ny anaran'ny fanjakana ho lasa amin'ny anaran'ny olontsotra dia fantatra hoe misy olona marobe voakasika ao anatiny. Ny 100 metatra tora-droa amin'ny tany roa hektara ihany sisa no misoratra amin'ny anaran'ny fanjakana amin'izao fotoana izao tsy maintsy miverina amin'ny fanjakana ny tany hoe ny ministry ny posta. Totaly ny terrain zay fananany vahoaka moa zany satria ny ministera zavatra fananam-bahoaka fa tsy fananam-panjakana araka ny tenenantsika fa tsika mandova fotsiny de eo amin'ny 2 hectare eo zany terrain'ny ministera zay titre amin'ny anaran'ny ministera dia tsy misy tsony fa 600 mètres carrés sisany
tany ministera ao anatiny ity ary ty arteky ity zay ipetrahantsika androany zao dia efa tsy any ministera ntsony fa amin'ny anaran'olona zay tsy fantatra re anaran'olona tsotra zany nyvonikasika n'ity dossier ity zany tamin'ny herinandro a dia nisy olona saika hivarotra la tany ary misy agence zay tsy tononoketo ny anarany fa dia efa mampandreha fa raha misy olona tady ividy a dia ho sahirana izy raha mividividy an'ity tany ity satria ianao raha ividy tany zany ka hitanao fa efa misy tranompanjakana eo amboniny a dia anisan'ny voaroroy koa zany izy amina zavatra tsy mety a za aloha dia tena tsy mieritreritra mihitsy hoe andeha hividy tany aty ka hitako hoe misy batiment ny arteka eto ka hovidiako zany hoe zay olona mividy aloha zany dia efa misy problèma be. Isy ny fanenjehana ireo tomponantoka rehetra amin'ny famarotana ity tany ity satria efa vitatra amin'ny fanoratana ny tany amin'ny anaran'ny olontsotra ho ny sekretera jeneraly nidina teny fotony ny jeri ny zava-misy ny ministeran'ny paositra androany. Atsio fifinaraka ny resaka mandeha ny lalàna mampitoy anamby ivy soavina sisyt herany nambaran'ny bentanany soavina efa nisy ny fivoriana ny rahana tamin'ny filankevitra munisipaly mandrara ny famefena ny lalana nampafantarina any mponina omaly ity efa napaha-kevitra ity mitatitra ny vaovao ary jaravalin' irina eo amin'ny sariny ary fidirakoto manalana. Nentina manoloana ny filankevitra munisipaly ny olana amin'ny lalana mampitoy any ambivy soavina sy ny cité araka ny tapaka tao anatin'ny fivoriana dia tsy ho fefena lalana mampitoy an'ireo tanàn'ireo raha ny nambaran'ny be ny tanàna ny soavina nampahafantarina ny mponina omaly io fanampahan-kevitra io. Be loatra reo lainga sy atao hoe tsao na ela teto amin'ity fokontany ity eny fa nateto amin'ny kommune ary ny hoe hoakatona ny lalana zay andalovan'ny mponina ny rahana tao anatin'izany cité izany. Tonga teto izay ary ny rahana amin'ireo filankevitra kommunaly ny tompona andraikitry ny filaminana ny ao anatin'ny fahasalamahoaka izay nisy fivoriana ny rahanay tamin'ny tompon'ny zany orinasa izany ary noentina namafisana ny oety fanomezam-panazavana ny vahoaka ny hoe tsy marina ny filazana fa ho akatona ny lalana ary fanamafisana an'ireo fanazavana marobe ny tondrana satria efa nisy ny feonanay tany amin'ny tompona andraikim-panjakana ny any amin'ny fanajariana ny tany ary mikasika ny travaux publika ihany koa ny hoe isy a ny vinavinana asa ho atao amin'ny fanamboarana ny lalam-bahoaka amin'ny fotoana mahamety azy ary idiny tian-taona ny teknisiana anatanteraka hamoananaireo atao hoe tetibidiny ny asa amin'ny fotoana mahamety azy. Mitaky ny fampitsaharana ny fampielezana tsao eo amin'ny fokontany ambivy soavina ny be ny tanàna ny soavina. Fomba vao afatanteraka miverina misokatra indray ny ar hôtel ao Antsirabe mba hahafahana manome fahafampo ireo mpanjifa sy anaraka ny fenitra iraisam-pirenena ireo fotodrafitra zavavao napetraka onitale jeneraly ny tranom-piantohana aro na mitombona ihany koa ireo tolotra izay hita ao amin'ny ar hôtel manomboka izao fanadiadiana. Notokanana tamin'ny fomba ofisialy ny sabotsy teo ireo fanavaozana sy fanatsarana ny ar hôtel ao Antsirabe. Tamin'ny taona 1977 no nisokatra ny arôtel ary voatery nakatona ny taona 1948 mba hahafahana manome fahafampo kokoa ireo mpanjifa. Misalotra endrika vaovao araka izany ny arôtel ary manaraka toetrandro ary manara-penitra ho ny tale jeneraly ny aro. Nampitomboana ihany koa ireo tolotra izay hita ao amin'ny arôtel la manomboka izao. Tao anatin'izay roa taona sy tapany efa ho telo taona izay ny efitra dia ankehitriny a tafiakatra 50 izany efitra afaka miasa sy navoazina izany. Etsy an-tany dia noatsaraina ary nomena endrika vaovao ihany koa ireo restaurant anankiroa dia ny agape sy ny croquine izany ho tazantsika eo moa zany rehefa tonga ny fotoana hanaovantsika ny fitsidiana azy. Tsy latsaka izany ihany koa ny salle de banquet izay nalebiazina ary navoazina afaka mandray mpanjifa hatrany amin'ny 300 raha ny lafi ny fanitarana kosa ny resahana ahafahana manaraka ny fenitra iraisam-pirenena dia maro ihany koa ireo asa natao. Hitondra fiatsarana eo amin'ny endriky ny fotodrafitrasa fandraisana lalonina naraka izany zao fisokafan'ny ar hôtel izao. Tafakatra 50 ireo efitra ary vaovao avokoa ireo fotodrafitrasa izay ampiana toy ny episina sy spa. Nitanterana ny sabotsy teo ny lanonana fanokafana indray ny ar hôtel Antsirabe. Mba hitsofana rano zao ary ar hôtel ity mba ho lava iainana izy a ary tsy fampitsoa.
Ny faran'ny herinandro teo no tonga tanindrazana ireo mpianatra mendrika avy any amin'ny faritanin'ny Toliary nentin'ny Fondation Sitendy nanao fitsidihana tany ivelany. Ny fitsidihana ny Basilique du Sacré-Cœur ao Paris renivohitra namaranin'izy ireo ny fifanianana tany ivelany ny faran'ny herinandro teo. Izy kosa ny fanarahan'ny Fondation Sitendy azy ireo eny amin'ny fianarana ambaratonga ambony safidin'izy ireo raha ny fanazavana iroso amin'ny fanomanana amin'ny dian'ireo mpianatra mendrika avy any Toliary renivohitra izay nahazo naoty ambony tao amin'ny sekoly nisy azy ireo ny tamin'ny fanadinana bakalôria farany teo indray ny Fondation Sitendy. Ivan Mahandrosoa. Eto amboriborintany fahavoalohan'ny folo eto Paris renivohitra no ahitana ny Basilique du Sacré-Cœur. Ny Basilique du Sacré-Cœur izay tranobe ara-pivavahana malaza eto La France, fitoerana masina sy fiderana ny Eukaristia sy ny famindrapon'Andriamanitra any l'Arche diocèse ny Paris. Tato amin'ity toerana masina ity eto Paris renivohitra no namarana ny reto mpianatra ny fitsidihana taty ivelany. Faranana ny vizitin'ny Zanadahy ny mikasika amin'ity basilika ity dia naorina zany izao foro eglizy zao tamin'ny 1875 fenenin'ny zandro kely teo, ary zay mahatonga an'la France zany hoe c'est la fille aînée de l'église, la fille aînée de l'église c'est la France. Ary atramintsika amin'teny zao zany ny toerana rehetrarehetra eto France dia ahitana eglizy daholo fa ny mpivavaka ny vitsy sotra petsaka tamin'ny vizity dia rary soany izy Vianadahy mbô tafita amin'ny fianarana izay ataony Andriamanitra hitahy azy amin'izay lalina lehany. Ny farany herinandro teo no tonga teto tanindrazana ny delegasiona ny Fondation Sitendy. Hafaliana kosa ho an'ireo ray aman-dreny nitsena ireo zanak'izy ireo. Falifany nefa nandeha an-dafy agny anakilahiko voaloha fa magnarak'izay misaotra Andriamanitra fa Andriamanitra nahatoy izao azy, misaotra ny solonaiko Sitendy mikarakara miaraka amin'ny fiara-miasa aminy nanokana masaka. Falifaly zahay ray aman-dreny misaotra ny président Sitendy rondina solonaiko zahay ray aman-dreny ampiaraka tamba mpampianaharena mirary ny fahasalamana asika iady mba hitoy azaterana ny atosy manondrenyzahetoa firenena idimao asika ho vatrany itoviako. Hiroso amin'ny fanomanana ny dian'ireo mpianatra mendrika sasany atsoatsy ny Fondation Sitendy. Fa nisy ny fiainana teo amin'ny syndikat ny mpiasan-jirama sy ny solotenany tale jeneraly ny orinasa jirama eo anoloany sampanaramisana ny fanaramaso ny asa androany tsy mbola nisy tapaka nandrizany fiainana ary mbola hiverana rahampitsondray ny fiainana hono teo anivony sampandrara misana ny fanaramaso ny asa tsy azo natria ny mpanao gazety ary tsy nahazo no resaka tamin'ny mpanao gazety avokoa ny teo anivony syndikat sy ny avy amin'ny solotenany tale jeneraly ny orinasa jirama taoriny ny fionana re nitra ny fiainana fotsiny nisy ny fiakara ny feo sy ny fifamaliana nandritra ny fiona ny rontonta. Misy kolokolo amin'ny sehatry ny fitsarana fiarakodia ka mabetsaka ireo fiara tsy ara-dalàna asy tsy tombom-pana ara-teknika ho sampanaraha misahana ny fitsirihana ny fiarakodia. Ireo tsy fahatombom-balana samihafa ireo anefa no antomitarika ireo lozam-piarakodia samihafa izay amozana ain'olona marobe fipetrany raisina iry soroana amin'ny kolokolo eo amin'ny sehatry ny fiaraha-miasa amin'ny fitsirihana fiarakodia ny fanatanterahan'ireo tompony andraikitra avy eto Antananarivo ny fisavana tapoka ny amin'ny faritra manomboka izao. Manontany Andriambilolo Omegarana Vijaona. Tsy fahatomombanana eo amin'ny fiara no anisany nahatonga nitarika ireo lozam-pifamoivoizana namoizana ain'olona marobe hatramin'izay hoy ny tanivon'ny sampandraharamisana ny fitsarana fiarakodia. Mbola misy hatrany ireo fitsarana fiarakodia tsena izy izay tsy misy fiara tonga any amin'ny toeram-pitsarana akory kanefa mahazo fankatoavana. Eo ihany koa ny osika amin'ny fampiasana laharana fiara amin'ny fiara tsy tena izy akory. Isoroan'ireo karazana kolokolo samihafa ireo araka izany no antony ametrahana paikady vaovao amin'ny fanatanterana ny fisavana tampoka ataon'ity sampandraharaha ity. Miova mihitsy zany le fomba ataonay mandefa zany zay le mamo zao fotoana zao avy aty Fouibe midina sur le terrain. Io zany a dia kapitaine mitondrana izy io manao le contrôle ny alana am'izay zany le relation gênante le centre ohatra hoe Atsirabe a de manao contrôle lopine Atsirabe a de tsy mety le izy. Fa izay avy aty Antananarivo zany midina jusqu' hatrany Amorondava hatrany Tuliara hatrany Manakara hatrany Tego nahitanay vokatra zany izy amin'izao fotoana zao satria efa manomboka mihena zany le tômôbila tsisy taratasy mandeha le tômôbila ratsy mandeha fa manomboka mihena zany izy zany zao k
ka manantena zany loha faran-taona mety misy resultat azonay avoaka chiffre mihitsy zany hoe zao resultat le izy nanamafy any koa ny italia jeneraly vaovao ny DGSR fa tsy andefitra amin'ireo trangana kolokolointsony manomboka izao isy ny fanadiovana anaty no tanterahana eo anivon'ity sampandraray ity ahafahana mamerina indray ny fatokisany vahoaka amin'ny sampana misahana ny fitsarana fiarakodia mafisina ihany koa ny fanaramaso ifotiny hoiatra ny italia jeneraly vaovao ny sampandraraha misahana ny fitsarana fiarakodia androany nandritra ny famindra-pahefany teo aminy sy teo amin'ny italia jeneraly teo aloha Vaovao mahakasika ny toetr'andro kosa indray dia efa tany amin'ny 5700 kilometatra andrefan'ny maintrante tamin'ny sivra teo no nisy ny fiben'ny ilay rivodoza iday raha nambarany meteo ny tombo iris tao anatin'ny 70 ora ka lasa cyclone tropical intense ny akatra ho 5700 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny iday ary arahana tafiotra mahatratra 5700 kilometatra isan'ora manodidina ny fiben'ny manomboka androany dia tombanana iverin-dalana miakandrefana ary somary atsimo andrefana izy ka izotra miandalana makany mozambika itoy hatrany araka izany ny orana any amin'ny faritra melaka ary mety arahana tafiotra 50 hatrany amin'ny 60 kilometatra isan'ora rehefa etsy an-tanety noho izany dia voatazina hatrany ny filazana loza voarainy ireo distrika voakasika izany loko mavo ho an'ny besalampy maintrano antsalova loko maintso ho an'ny belotsirbina sy morondava ny mpampiasa ranomasiny ao anelanelan'ny mahazanga sy morondava dia iangiaviana mba tsy hiandrika ao anatin'ny roa andro ho avy efa azon'ireo mpanjifa ny airtel madagasikara jifaina manomboka izao ny sim airtel lamilay 500 ariary ny vidiny sim io izay azona mampitombo avo roa eny avetrany ny fana sy azona sms maimampona iray isan'andro ihany koa no manamafy hatrany ny finiavan'ny airtel madagasikara manakaiky bebe kokoa ireo mpanjifa ny ity atolotra vaovao ity ankoatran'ny fampafantarana androany ihany koa dia nisy ihany koa ny atao hoe fampafantarana izay tolotra vaovao izay manomboka izao eny amin'ny masovon'ny airtel madagasikara fanampanazavana ary nisy tolotra vaovao natolotra airtel mampanjifa 100% bonus le izy zany hoe rehefa mividy karatra simy nareo amin'izao a eny amin'ny mpaninjara airtel rehetra dia simy amin'ilay ny anaran'ilay simy dia efa isaky mampiditra fahana zany a dia mahazo 100% bonus zany hoe a double an'le crédit ampidirinao zany a no azonao zavatra faharoa androany a dia ny nanoloranay nampafantaranay a andreo mpanjifanay a anareo rehetra fa ishaina zany zao a no ambassadorany airtel zany hoe a ho hitanareo a eny amin'ny serasera izay ho ataonay rehetra iny a amin'ny zavatra rehetra izay ho ataonay a dia isongatana kokoa ishaina zany zavatra izany a dia fanatanterahana ny viny zany hoe entina mampiroborobo a ny serasera eto madagasikara moa satria ishaina artiste ny malagasy dia airtel koa mpandraraman'ny malagasy zakosika dia naraka ny eo ara hoe iny ny eto amin'ny andro vaovao ampiasaina ny eto a manadio ny vera vili lapoaly ny vilany sy ny maro isan-karazany ny eto a ny ti vera Sini. Intégrer une école de renom. Intégrer immédiat. Qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Je vous présente. Oh, hein. Moteur. Action. Mamazely manaona amin'izay ah salama fahasalamana ely izy zany tena ela fa fahasalamana manao e tsy metimety lavo zao fa maninona ny tsy metimety ao miaka midina ihany ny tension fa tsy hitany zay anao faita tension zany amin'izany tension miaka midiny zany fa mahafaty zany ary manao inona aty aminay zay iny dia jery an'ilay akizinay ireny ohatra ny mifindra kely aty hony fa tsy fantatro tsara hoe aiza ho aiza ny misy azy ireo fa ela zay tsy miona tsy hitanao ve misy ny zanaka mbola tsy hitako mihitsy fa ndeha tady andry zareo mihitsy manaraka antisisina tamin
tamboti fo ne nao. De olo eo misy babady zay dia olo eo zareo mipetraka. Tsy izay tsy malala azy eo. Zay no fa mangatsiatsia dia mandrapeo. Fandremena zany attention miakatra zany. Io. Mama, comment on a tiré? Tu as tiré une rue de salam, mec, à paix à Fawan? Quand on a tiré ma mangana, quand on a tiré ma haïan, dit à ta mère, je suis dans ma terre, on a tiré un autre. Quand on a tiré un autre, na zany akeo dia tsy mba misy fotoana kely mba tokanana hoa mba nijery aman-dreninay zahay fa mama ve mila fikarakarana afaka terina any amin'ny hospice nge mamy za tsy mila fikarakarana fa nareo ela tsy hita mihitsy ny tena manahirana ny saiko za raha zao hatrin'ny alina tena tsy matory mihitsy ny hetsika ny aretina dia mba afaka venao mba hiangaviako andeha any anatitra anao any amin'ny kinapy zay so dia angatabola ary mama zay ny tia mamatogavanatsy angatabola mihitsy ary anaka fa fahitana anareo ihany tena zava-dehibe amiko afaka venao anatitranayeao tsy afaka aho afa maika be asako ary efa tara avy any amin'ny kinapy sa voakany amin'ny hôpitaly dia tsy mba terindrivy e tena tsy afaka mialatsiny mama tena mialatsiny zay kaanerankizy mbola hoanitsyohatra anay ty koa fa tsy hikafarandri a fa mba jerijerevo ihany ray aman-dreny so anenenana amin'ny sisa hehehehehe miary nenareo nyki toa anatsakaiky brikety sorana ieta didandri efa niakatra mihitsy masina efa fampibatan'ny olona izy tao za koa tsy maro maimaika fa ndanainganarika la mijery anazy a lasan'ny olona netin'olo any amiokotany ahy fa mety voahenjiky indri ao zay fa mirarosoa de nolo dia andana jereo izy dia raha maty moa zany izy dia ina ny ataoko tena manenina aza manadiny iray aman-drena hitana masoandro fa izy ireo no nikolokolotsiny taiza ka natoza ho anao coupe dans la boîte mankasitraka antsika rehetra nanaraka ny fampalalam-bavao hatra amin'ny farany ary dia manome fotoana antsika ho amin'ny rambizindray velomatompoka velomatompoka